Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 11 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 12 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorona tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Anorona tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatramin'ny Taolagnaro. Anorona tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho lalovan'orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hisy tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Handrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bomba Omby. Hanorina tandrifin-drahona mahalana. Miovaova mitsioka ny rivotra ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.